Suma farumbi fuluni ya vulana pril tona yefa tambropulu ambruwarivu wa kafalina tanto mklas tungvavu nwitstia ninday. Ntuka tanawa mtia laiti tunga suwa tonatani ya aftuna nifandara na kitspu inuna fatena wanata zai. Ankitspu zai nwa itunda atsikia ni adevta wanendwanu resa atsikia afkun resa kafivdiana sulumbavamboka. Yetu Madagaskara mzoftun zawa yuankuni ya asan zanji ya sulumbavamboka zansin meti. Wendkini anten mirapirinina wamrapitua yuankuni resaka demokrasia sy ny tantandalana manoloana ny zava-misy eto Madagasikara. Amin'izao fotoana izao vahiny ny fandaharana amin'ity androany ity atoankaviako misy any Andriamatoa rakotony rina na tenaina mpikamba ny vovonana politika antso atoankavanako misy any Andriamatoa Mac Alphonse Filohan'ny CFM Mateo Aloha miarabanareo mirahalahy tonga soa ato anatin'ny fandaharana rinoana fa tena ao anatin'izay ankitsipo izay araka ny efa natsidiko tany ampiandohana no hitondrantsika ny ady hevitra ho any androany ray volana mahertsy atongavany fividianana solombavam-bahoaka eto amin'ny firenena iarahantsika mahita ny tension politika eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao raisintsika nanomboka tamin'ny fampiakarana ny caution amin'izay fandraisana anjara amin'ny fividianan'izay eo ihany koa ny mandidina ny antotantaratasy firotsahakovidiana sy ny maro hafa isan'izany ny certificat de 111 bis izay isan'ny nazona fitarainana maro avy amin'ny kandida izay isan'ny miteraka resabe avokoa ankehitriny fanontaniana voalohany atomboka aminao Andriamatoa Mac Alphonse raha reo zava-misy ireo no jerena amin'izao fotoana izao manana ny fahavononana nanatanteraka fividianana madio mangarara sekiny rehetra ve ny fitondram-panjakana sy ny seni ankafaliana hatrany miarabana antsika manaraka ny fandaharana akitsipo miarabanao koa ny namanao mpanao gazety miarabanao namana avy eo amin'ny vovonana antso ataoko angamba fa zao ady hevitra androany izao dia ady hevitra ataontsika hoe mifanindry tsara mifanitsy tsara amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao ka raha jerena ny hoe ny resaka fifidianana dia zavatra tsy maintsy atao moa izy io satria tonga ny fempotoana tapitra ny fempotoana fotoam-piasan'ireo io andrim-panjakana mpanao lalàna dia ny ry zareo ao amin'ny solombavam-bahoaka moa aveo tomombana io fifidianana io a sa tsy tomombana ayahy angamba ny apetrakitsika aty amboalohany satria ny anotsongotsongona ny maty hoe tsy fitiavana matahotra na tsy fitiavana handevimbelona ka izay indrindra no mahatonga ny ampisehona ny hevitra eto a tsy hoe tsy fitiavana ny ranona na fitiavana ny ranona fa hoe mba te hanana ny soa itsika zay zany no fampisehona eto ka efa maro tokoa ireo ataontsika hoe zava-mitranga eto amin'ny firenena raha tsy teny aho dia ireo araka ny voalazanao teo namana Eva Richard ny fitarainana mikasika ny fanomezana ny 211 bis mitranga zany tany fifidianany an-tany fotsy a ny tranga misy koa any hosy a maromaro zany a ny tranga misy olona mitaraina fa hoe tsy homena 211 bis raha tena tsy homena tokoa le izy a amiko zany dia tsy mety satria oka mba tokony hoe ampitovizina ny ataontsika hoe ny chance ny heritsika ny tsirairay amin'ny fifidianana fa raha misy zavatra madinidinika fingapingana madinidinika sy maventy ohatran'izany a tsy mety ny demokrasitsika tokoa zany zavatra zany zay zany zavatra tiako tsipihana ety ampiandohana fa mba te hanana ny sotsika avelao zay laniny vahoaka tokoa zay olona heveriny vahoaka fa hoe afaka mitondra ny teniny sy miaro ny tombontsoany izay ny olany eo nantenaina zay ny zava-misy ataontsika hoe herinandro maro zay a tao anatin'izay fanomanana antotantaratasy firotsahakovidiana izay araka ny efa notantena tao anatiny fampalalam-baovao samihafa inona no andikanny vovonana politika antso an'izay pratika karazana pratike politika moa zany ny ataon'ny fitondram-panjakana zay hoe metôda na gouvernance zay moa zany raha tsorona inona no andikanareo azy voalohateny aloha dia faly miaraba anivy Risara miaraba ihany koa ny filohan'ny CFM Mateo Aloha ary miaraba anareo mpanaraka ny fandaharana amin'izao a alinalina izao ny zavatra misy a dia iarahantsika malala fa ny mpitondra eto amintsika aloha ny pratike politika atao eto zany dia intimidation foana amin'ny ankapobeny ary zareo koa zany dia
ti mampiasa ny fahefana ho amin'ny famoretana ny mpifanarana politika ary ny zavatra tsapa nefa ihany koa dia tsy dia mitolere tsy fitovian-kevitra loatra ny mpitondra ankehitriny satria raha ty mifanoerana zao a dia maromaro rehefa matetika ny akatra fitsarana noho ny fanehoan-kevitra matetika ihany koa no efa voantso teny amin'ny gendarmerie nationaly a noho ny fanehoan-kevitra ary ny arantsika nalala zay talohan'ny zao fiatrehana fifidianana izao. Manarak'izay ihany koa misy ihany koa tamin'ireo hoe tao anatin'ny niaraka taminy ny ekipa niaraka tamin'ny mpitondra tao a hitantsika ny raharaha filohan'ny antenimieram-pirenena, hitantsika ny filohan'ny antenimieran-doholona teo aloha zay samin'ny sorona tsy ho parlemanta intsony zany izy roa ireo fa samy ingala. Ary zavatra nahagava nefa rehefa fitiny zay rehetrarehetra dia izao fitondrana izao tamin'ny taona folo sy roa arivo a telo ambin'ny folo sy roa hatramin'ny telo ambin'ny folo sy roa arivo no nametraka ny lalàna mahakasika ny fanoerana. Izany hoe tany izany dia nieritreritra izy ireo fa ilaina ny fanoerana eto Madagasikara ary nomena toerana ao anatin'ny lalàm-panorenana mihitsy aza ny mahakasika natao hoe mpanohitra eto Madagasikara. Rehefa natao anatin'ny lalàm-panorenana izany no nasiana lalàna misy a dia tokony a heverina izany fa ampirindra ny demokrasia sy indrindraindrindra ny adhevitra eto Madagasikara, izany hoe tsy tokony ilay alako bika tsy tiako tare intsony izany no ibahana na hoe satria toa tsy momba ny fanjakana dia ho kakako fa tokony efa nanomboka teo izany ny fanjakana dia nampiseho endrika hafa amin'ny fomba fanaovana politika mihitsy hoe tsy anenjika ny tsy mitovy hevitra intsony a fa ho lasa ho partenaira demokratika izany ny mpanohitra nanomboka teo indrisy anefany fa mbola tsy tonga amin'izay ntsika fa mbola tonga amin'ity iainana ankehitriny ity hoe misy a ireo kandida izay raha ny siotsiondresaka aloha raha ny vaovao entsika tamin'ny aina aman-jery ohatra zao ilay kandida tao avaingandrano dia hoe noeverina ho kandida mpanjakana fa rehefa tsy nazoto ny araka dia nisy ny fisamborana. Hitantsika ihany koa ny kandida tany anosy be a nisy fisamborana fa rehefa avy eo nafotsitra ihany. Izany rehetrarehetra izany izany a dia mame endrika tsy fitoniana tsy tony izany ny mpanao politika lasa mame endrika ihany koa izany hoe ho an'izay rehetra tsy mitovy miaraka ny fanjakana izany dia heverina voavoatsakatsakana ny tena ratsy indrindra dia ny fiheverana hoe tsy atokisan'ny olona ary tsy inony olona indray ny vokam-pifidianana hitrangeo izany ny tena ratsy. Fanjakana manahoany izany ataontsika hoe manome vana moa izany manome ataontsika hoe izay mametraka an'izay resaka antsojaisany raha matahory izay ho isan'ny metoda na gouvernance izany fanjakana salany ahoana ny manao an'izay. Ny ankapobeany moa raha hoe araka tantara izany dia ny fanjakana miezaka amin'nyti ametraka ny didijadona na didikofe lehibe izany no matetika manao ny opratika io a le izy nefa araka nylazaiko teo hoe ny fazao fitondram-panjakana izao ihany nametraka ny lalàna mahakasika ny opposition iny a dia midika izany fa tokony mitolere ny fisin'ny opposition ary manaiky mihitsy ny existence ny opposition izy a fa tsy rehefa misy ny opposition dia intimidation a sy famoretana sy fampitahorana foana izany no metode ampiasaina fa tokony a débat politika no ampiasaina mba hampazava ny hevitry ny olona sy atonga ny olona atoky a ny fifidianana io. Misy zavatra anankiray kosa tsara ho marina. Tamin'ny fifantenana ny olona kandida zany a dia nanisy nanao adisisika mihitsy a nanao izay faraheriny misy tsaho mandeha aza fa hoe misy nampiasa vola mba te ho kandidam-panjakana. Izany hoe te salotra ny maillot ny fanjakana zany a tena natao mihitsy misy olona tena misisika alors que olona tsy manana fotokevitra tsy manana ataontsika hoe firaisan-tsany a tamin'ny ataontsika hoe fireha-kevitra sy ny fotokevitra ijoroany la antoko mpanjakana fa misisika teo ao dia niteraka lonilony koa zay zavatra zay frustration sy ny maro hafa oui hitantsika zay tany Morombe a nisy nanao fanambarana mihitsy hoe olona tsy nanohana ny filoham-pirenena ampiarinasa amin'izao fotoana izao no lasa kandida. Hitantsika zany tany Tsiombe nisy an'izany koa dia tena nanao fanambarana reo olona niaradia amin'ny andriamatoa filoha fa hoe
tsy zany hoe tsy piraidonakafo amin'ireo ataontsika hoe olona eo fitondrana zany. Izay zavatra zay zany ny fahitako azy dia tena hoe misy olona zany te hampiasa dia hisalotra ny maio mpanjakana dia raha tsy tare mangatabady dia ny anarandray no aindraindra hoy ny fiteny ny taolo zay a, ka mety misy dikany zay zavatra zay matoa misy olona manao an'izay. Malaza manko ny hoe kadidam-panjakana tsinsisa tsinsisa fa ny rahalahy ministra Augustin Andriamananoro zay kandida ao amin'ny Antananarivo voalohany moa dia nanda fa tsy misy an'izany kandidam-panjakana zany fa mitovy izy ny kandida. Fa izay zany misy fenomena anankiray zany hitantsika zay zavatra zay a, mety misy antony io raha ho an'ny olona manao analizy politika dia mahafantatra fa hoe ino ny antony mahatonga anao hisisika nefa anao tsy resy lahatra akory tsy nanohana akory n'la fitondrana nefa misisika hanao kandidam-panjakana. Inona ny mety ho antony ary inona ihany koa no mety ho fetraika any avy an-trano satria raha olona zany mampety mety manahoana ny hoe olona andeha ampiasa volany ahafahana misalotra an'izay maio volomboasary zay a, mety manahoana zany ny endrika ilay anteny miraim-pirenena ho amin'ny rapitso? Raha ny fahitako azy a dia anisan'ny lafo dia lafo raha mba manao fampitahana any amin'ireo firenena hafa reo tsika na ny firenena mandroso ny fifidianana eto Madagasikara dia mihalafo zany hoe ny sara ny fifidianana raha atao ny ataontsika hoe ny voa ny vatin'olo anankiray a dia lafo par rapport amin'ny vola laniana amina fifidianana. Fahitako azy a dia matahotra dia matahotra fa hanjary ho sanatriny zany ho club de business men na club de business women ny ao amin'ny anteny mera antsika. Ny antony a misy olona dia sahy manao mandany vola amina tapitrisany maro a miliara mihitsy nge ny vola laniana mahatonga ny tena hoe ametra-pamitaniana hoe tena ny fitiavan'ny vahoaka marina ve ny mahatonga azy handany vola ohatra an'izany sa ao raha zay zany hoe fahitako azy ary izy raha ny fahitako azy tsy adala reo a fa matoa manao an'io izy a domina tapany handoherany hoy ny fiteny zay. Raha ny zavatra aza mbola ametraka fanontaniana amin'izay no namana Ivy Richard fa raha ny fahitako azy fotsiny tamin'ny legislatura teo zao sy ny teo aloha dia nisy an'ireo vola atokana ho isaky ny distrika dia ny siady zany ireo a dia hitako a fa vola betsaka ihany a raha hoarina amin'ny vola ampiasain'ny fanjakana zay omena an'ireo tantany ny solombavim-bahoakareo. Zay zany dia anisan'ny zavatra hoe mifanohitra amin'ny esprit ny lalam-panorenantsika satria tokony isy ny fizarahana no fizara-pahefanana zany hoe tokony mpanatanteraka ny tokony hanao an'izany ary izy io dia tena miteraka disadisa raha ohatra satria tsy maintsy ny chef de district sy ny député zany a mametraka ny soniny zay vao afaka débloquena ny vola siady. Indraindray le chef de district mba ireo moa ny solotena ny mpanjakana any a mba mahitsy any a dia miteraka ady eo amin'le chef de district sy ny solovavam-bahoaka hoe ianao zany manohitra ny akizena ohatra an'izany le chef district hoe manohitra ny fampandrosoana ny firenena anao sy ny sisy ny sisa fa eto aho dia mba miantso na tsy hotian'ireo député ireo aza mba miantso ny na ny inspecteur général de l'état na ry zareo amin'ny bianco fa raha ny ataontsika hoe ny pitsopitso ny amin'ny tsenam-panjakana zaho dia mahita fa tsy voaraky mihitsy hoe le procédure amin'ny resaka marché publika zany a amina fanomezana an'io di na ny resaka appel d'offre na niny tena misy zavatra maro ny zavatra atao fa misy aza asa tsy manjary zany dia hita maso zany a fa izay ny ahiko hoe sao dia hihazakazaka amin'izany a no mahatonga ny hoe inona no mahatonga dia tena hoe mahafohy vola ana antapitrisany maro a isalorana ny maio volomboasary ao anatiny na ho kandida fotsiny aza ataontsika hoe ho député
fa ao raha miteraka hiahy izany le izy namana ivrisara ohatra manteny aina rakotony rina manoloana ny fisiny izay fanambazana volo izay moa izany ahafahana misalotra ny maio volombosary ahafahana mirotsaka hovidiana ihany koa anatiny amin'ny anarany ny tokony fanjakana amin'izao fotoana izao manahoana ny fahitany vovonana politika antso an'izay manahoana ihany koa ny mety ho endriky ny anteny mera-pirenena rahampitso ny anteny mera-pirenena androany a dia fahitantsika sahady a ny mety ho endriky ny anteny mera-pirenena rahampitso a raha tsy mitandrina ny olom-pirenena raha ohatra izany mifidy a manara-davana dia miverina ary metahina miaratsy kokoa aza ny anteny mera-pirenena raha ijery ny fepetra napetraky ny ao amin'ny fitondranany hoe iza ny mety ho kandida anjareo a dia isan'ny voamarika tsara mihitsy fa kandida tsy maintsy manam-bola ny kandida iverina fa manam-bola zany dia midika fa na ianao zany mpandraraha na ianao zany tena mpanefoefo mety nanandova be dikan'izay zany a mitombona tsara mihitsy ilay hoe ny akamaroan'ny solombavam-bahoaka izay hiaraka amin'ny mpitondra ao a dia mpandraraha ka lasa fandrarana zany ny anteny mera fa tsy lasa lapan'ny demokrasia zany hoe lapan'ny fandrarana fa tsy lapan'ny demokrasia tsy misy manakana mihitsy akory ny olona mpandraraha anao politika a satria ny lalam-panorenana dia mampirisika ny olona sy mamezo ny olona tsirairay avy a handraraha fa ny zavatra misy a ary efa niainantsika teto tantarany anina teto zany a nisy ny tantarany malety teto misy ny tantarany hoe misy solombavam-bahoaka manao mikirakira azo sarobidy efa hitantsika teto ihany koa misy hoe tsenambarim-panjakana ary ny resahana teo mahakasika ny siady a efa tsy resahana ntsony iny eo ihany koa no hoe fidiran'ny solombavam-bahoaka sasa mihitsy a mifandraisana anjara mifanaovana fototra afitrasa eny anivon'ny distrika misy azy zany hoe tena lasa entrepreneur mihitsy izy mifaninana amin'ny entrepreneur avy hitantsika angambany fa mino fa raha misy député anankiray dia io misy entrepreneur anankiray ka samy mametraka dossier izy ireo amina marché publika asa atao amin'ny faritra inoko fa ho sarotsarotra ho an'ilay entrepreneur anankiray a ny ifaninana aminy satria mazava ho azy fa nyfahefampanjakana ny tanany a zany zavatra rehetrarehetra zany angery zareo dia lasa misy fihetraikany ratsy mihitsy any amin'ny ekonomia ary misy fihetraikany ratsy a ho an'ny fiainan'ny mponina eo amin'ilay faritra ary ny tena ratsy raha dia le hoe nyandresahan'ny filohan'ny CFM teo aloha hoe asa tsy manjary possible tsara mihitsy hoe misy asa tsy manjary a nefany a dia ekena fotsiny raha fitinina zany dia zao hoe lasa politique des moyens zany atao eto Madagasikara zany hoe obligation de moyen des moyens zany atao fa tsy resaka fotokevitra idéologika ntsony a lasa tsy tantanina araka ny mahapolitika azy ny politika zany fa lasa tsindrin'ny vola ka na iza zany manan-kevitra na iza tsy manan-kevitra fa rehefa manam-bola aloha dia andao fa mety zay ny resaka fandrarana makalfonsa sy rakotondrina na antenaina fa manahoana ny resaka solombavam-bahoaka mbanao lalàna no asany a ny resaka hitantsika ny ratification en accord de presse ny maro hafa zay mandalo eny anivo ny anteny mera-pirenena manahoana zany ny solombavam-bahoaka hoeny antoerana amin'nyrapitso mety hoe solombavam-bahoaka anara-dreny rany fotsiny ve ny karazana consigne de vote sy ny maro hafa zay avany amin'ny fahefana mpanatanteraka araka nyvoalazako teo a dia ahiahy no apetraka hoe raha izao fandehan'izao a tsy hisy dokotera tsy hisy fonctionnaira tsotra tsy hisy mpampianatra zay ataontsika hoe manana faharesen-dahatra manana fotokevitra tsara mety tsy hanana moyen zany araka nyvoalazany namanana antenaina teo hoe tsy hanana moyen hahafahana irotsaka ho solombavam-bahoaka zay zavatra zay dia mahita fa ataondry zalahy misy zany olona tsy ny rehetra fa misy olona dia tena hoe manao investissement izy mba ho tafiditra ao anatin'ny solombavam-bahoaka mba amin'izay manana parapluie manana zay ny alokalofana zay ny azakazahana makaly amin'ny kandidam-panjakana satria zay ny ataony zany hoe ety amboalohany zany dia fahita fa hoe tsy hanana n'izay le fijoroany amymaha hoe hanaramaso ny akoatran'ny fanaovan-dalàna zany dia manaramaso ny asan'ny gouvernementa oui ny ry zareo ao anatin'ny chambre basse hitatsika fa rehefa misy en directa regny dia mangataka izahay an'izao mangataka izay tsy misy zany le tena hoe mijoro amin'ny hoe tena
voatantana ara-dalana tokoa ve ny volam-bahoaka. Raha izay. Moa ve tena hoe ny zavatra ilain'ny vahoaka tokoa no ampiasana ny vola mpanjakana raha resaka raha tsy resaka tsika fa tsy ny hoe budget national zany. Ka raha fahitako azy rehefa anao ny olona mpandraharaha dia tsy matahotra manana ny interenao arovana ao anatin'io a dia tsy sa hijoro hiaro an'izay ataontsika hoe fotokevitra na izay mahasoany vahoaka zay fa lasa fangatahana foana ka eo indrindra no mba irariana zany ny hoe mba hijoro amin'ny maha izy azy ny solombavam-bahoaka ka tena hitondra marina ny feom-bahoaka. Zay no mangy ataontsika hoe intere an'ireo kandida zay mety mieritreritra hisalotra ny maheo volom-boasary moa zany ahafahana mety hoe miaro ny intere an'ny samaro hafa ao anatiny fa manahoana koa ny ho an'ny fitondram-panjakana sao misy tanjona manokana ny hoe anolorana an'ireo kandida mety tsy manana ny profila mihitsy isany hazakazaka eny anivo ny anteny miera-pirenena ao anatin'izay. Zaho kosa aloha e tsy hoe ny kandida rehetra dia hoano manana an'izay ataontsika hoe toetsaina na izay profila zay fa mety ny sasasasany ao anatin'io. Faharoa nisy ataontsika hoe castine ny sivana natao a amin'ny hoe ho an'ny raha kandidam-panjakana na taty amin'ny mpanohitra koa nisy an'izay sivana zay ary misy ireo depute teo aloha na tato amin'ny atao amin'ny fitondram-panjakana na tato amin'ny mpanohitra niraraka tamin'izay sivana zay a ary niteraka resabe mihitsy hoe misy parasitage etsetra etsetra ka io moa posta politika io a posta politika dikan'izay ny politika ny mba hatoerina ao anatin'ny anteny maire-pirenena zany ka amin'ny ataontsika hoe amin'ny maneran-tany a tsy misy mpitondra fanjakana fa indrindra ny lalam-panorenantsika izay semi parlementaire dia tsy misy izay anisan'ny hoe mampisy ny stabilité ny fananana maro anisa ao anatin'ny anteny maire-pirenena ka tsy hitako izay fahadisoan'ny mpitondra fanjakana raha ohatra ka mikatsaka an'izay hanana an'izay majorité zay izy ao anatin'ny assemblée nationale fa ny ady hevitra angambany dia hoe tokony hoe lalao madio natao a ka raha ohatra aza amin'ny fomba ka ao anatin'izay indrindra raha ny fomba fiasa sy ny fomba fanao ny pratique politika moa zany ny fitondrana amin'izao fotoana izao ve andriamatoa makalfonsa mety azo iverina ny hoe hikatsahana an'izay majorité zay ao anatin'ny fangarana sy ny hoe mba hisiny herijika mitovy ho an'ny kandida rehetra. Tsy afaka anao procès d'intention ny tenako amin'izay a fa eo tsika mahita izy hojaojaoby zay fa zao koa ny tsy nisy olona nateraka hangalatra fa raha misy ny occasion ahafahany mangalatra dia mangalatra izy raha ohatra hoe ny mpanohitra koa mitavozavoza ka tsy manao ny asany amin'ny fanaraha-maso ny zavatra rehetra tsika moa amin'izao fotoana izao a zahay nanorona ny kinoe tamin'ny sivy amby valopolo sivanjato sy arivo tany a dia tsy mitovy ny asa natao tamin'izany fa amin'izao fotoana izao nge efa manana an'reto fitaovam-pifandraisana tseratsera zay efa ataontsika hoe la seconde fotsiny a dia efa mahita ny any a New York mahita ny any a any Paris ny any a Kandreo a ka izay dia manentana koa ny olona fa indrindra ny ao amin'ny fanoerana mba hanao ny asany indrindra ny ao amin'ny firaisamony pirenena mpanaramaso ny observateur électoraux zany a mba hanao ny asany a fa raha misy occasion ahafahan'olo mangalatra ho aho dia mangalatra ny olona ary tsy voatery ny mpitondra ihany io a zaho anisan'ny fa nylehibe ny président ny kinoe amin'ny faritany Antananarivo dia nahita karazana ataontsika hoe fraude électorale zay tsy voatery ho ny mpitondra ihany fa na ny olona tsotra na ny indépendant na ny mpanohitra raha misy occasion ahafahany manao hanova ny vokafifitianana dia ataony zay ka eto aho dia manentana ny mpanohitra koa mba tsy hanao procès d'intention dia fa mbola aty amboalohany dia fa efa lavolefina.
fa arahomaso ny fifidianana manomboka aty amboalohany ny listika elektoraly ka hatrany amin'ny famoahana ny voka fifidianana. Ho an'ny vovonana antso, inona ny isan'ny vahaolana arosonareo manoloana an'izay, na zany manomboka amina resaka ataontsika hoe reny hitantsika ny resaka charte de bonne conduite ho amin'ny resaka kandida solombavamboaka ny satany tokony homena ihany koa tamin'izany fotoana Andriamatoa Macalfonsa ny CFM isan'ny ray tamin'ireo firaisamonim-pirenena moa izany ny isan'ny hazakazaka tao anatiny ary nangataka ny fametrahana an'izany. Inona ny isan'ny vahaolana arosonareo manoloana an'izay? Ny vahaolana roso a dia iainana ny lalàna. Io zany sy mahasarotsarotra mihitsy moa izy Madagasikara aloha ny fiainana ny lalàna sy ny fampianana anazy, satria matetika io fampianana ny lalàna misy mizana tsindrindrindra ihany ny fahitantsika anazy, satria misy kandidam-panjakana mampiasa fitaovam-panjakana, mampiasa fananam-panjakana, mampiasa-piasam-panjakana, mampiasa biraom-panjakana. Ireny zany a dia tokony a tsy misy lalàna ao hoe inona no vokatry ny vokany a rehefa manao an'izay fihetsika izay izy. Eo koa na misy avam-panoatra ihany koa raha mandika lalàna dia tokony azo ampiarina ny lalàna. Fa izay isika zany mitady zavatra be dehibe nefa misy lalàna, lalàm-pifidianana teo a andaniana fotoana be a, dia inona tokony iainana sy ampiainana ary ampiarina amin'ilay a fotoam-pifidianana. Ary ny zavatra tena tokony ho hita taratra dia ny CNI zany a no mitarika ny fifidianana io, mikarakaran'izy io a. Ny rafitry ny CNI zany ny tena tokony hahitantsika endrika tsy miangatra indrindra, ataoko hoe tsy miangatra mihitsy ley, satria sarotra be ny teny hoe neutre ny CNI, satria misy solotena avy amin'ny filoham-pirenena ao, solotena avy amin'ny antenimiera-pirenena, avy amin'ny mpanao gazety, avy amin'ny firaisamonim-pirenena, dia samy manana ny mety ho fijeriny sy fahitany azy zany amin'ny maha olona azy ireo. Fa amin'ilay rafitra maha CNI azy a tokony hipetraka, tsy miangatra mihitsy ny CNI fa tokony a anaraka foana ny lalàna, satria ny lalàna mihitsy no ahafahana mandamina an'izay rehetrarehetra izay. Ny aty amin'ny observa mpanaramaso moa de mazava ho azy fa ny mpanaramaso koa miaina araka ny lalàna, satria ny lalàna ny rano hoe misy mandika lalàna tia na misy tsy mandeha araka ny tokony izy tia, dia ino anaovan'zareo a recommandation a na anaovany ihany ko a tolo-kevitra rehefa avy eo a. Efa betsaka ihany aloha zay recommandation zay a. Ary raha ny hitantsika raha talohan'ny fifidianana filoham-pirenena teo a dia mbola tsy nisy tanteraka ny fanitsiana na ny fampiarana nyreo recommandation zay a ny ainana nyritra ny fifidianana filoham-pirenena sy ny solombavam-bahoaka ary ny ben'ny tanàna tamin'ny taona 1958. Izany rehetrarehetra izany a raha fitinina dia hoe andao a iainana ilay lalàna efa misy io, satria raha mbola hitady zavatra hafa aloha tsika fifidianana nefa amin'ny 29 mai dia ho sahirantsika, zany hoe io lalàna io zany a ndeha arahana aloha. Tsy voany plateforma antso anie Andriamatora kotony rina nantenaina no nampatsiahany izay hoe andao iainana ny lalàna izay, fa reo mpisehatra politika mialoha ny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny teo aloha teo efa isany zao nefitsika izao a tsy miova io ny CNI, tsy miova ihany koa ny fitsarana hafa momba lalam-pandrena, mety azo iverina ve zany ilay isiny ilay fifidianana madio sy mangarary arekeny rehetra izay andrasa maro amin'izao fotoana izao? Ny hoe fifidianana madio mangarara iakeny rehetra dia miankina be dehibe amin'ny fikarakarana an'io fifidianana io. Miankina be dehibe io ao satria tafiditra ao anatin'ny fikarakarana ny fifidianana ny hoe misy kandida tsy miaraka aminao dia samborinao izy. Tafiditra ao anatin'ny fikarakarana ny fifidianana koa hoe ny 211 bis izay nyresahanao teo. Izany rehetrarehetra izany zany dia manome signal mankaty amin'ny opinion publika hoe io ilay fanjakana fa manao ny ataony foana. Izay zavatra izay a no tokony a izay le tena hoe hijoroan'ny CNI. Tsy miangatra mihitsy zany ny CNI, fa ary tsara aloha fanapaha-kevitra andraisan'ny CNI, satria ny izaka foana izy namahany olana fa tsy naka ankilany na andaniny fa namahany olana izy, satria nisy karazana kandida maromaro teo a tratra ny rejet lavina zany a, dia misy moa ny procédure araka ny lalàna mihitsy ilay procédure fa tsy hoe izay teny CNI natao akory. Dia zay le tena hoe rehefa iainana ohatra an'izay ny lalàna, ampiarina ilay lalàna dia arahana araka n'iny a, dia tsisy tsy mikorotana zany ny olona. Fa reo vao mahatsinjo ny olom-pirenena hoe na ny kandida ny any antoko politika mifaninana fa misy ilay fanitsahana an'ilay lalàna nefa tsy misy fepetra raisina, dia eo foana, satria ny CNI mantsy zao ny arbitra amin'ity lalao ity, isan'ny arbitra miaraka amin'ny ACCA, dia reo zany zao ny tena isan'ny andrekina ny fifidianana. Ia, izay indrindra ny namana Ivry Sara
na tunga nai mbola zay tao natin CFM hoe mba esorina ny ahiahy satria ny problema tsika na tamin'ny fifidianana filoham-pirenena mandrak'izao androany izao dia misy ahiahy be ao misy tsy fampitokisana eo amin'ny samy mpisehatra ara-politika tsy fampitokisana eo amin'ny resaka amin'ireo rafim-panjakana na ny andrim-panjakana mikirakira ny fifidianana inona ny atao a mba hanalana anesorana an'izay resaka ahiahy zay ka voalohany amin'izay le voalazany namanana antenaina teo hoe iaina ny lalàna aza ataontsika hoe mandringa na mandeha hila ny fampiarana ny lalàna za raha vao naheno ny andriamatoa filohan'ny ACC zay nylokaloka fa hoe a zaho amin'ity a dia handray ny fepetra ary voalazany lalàna nge hoe ny halatra amin'ny fifidianana nge dia lasa penal ka hatramin'ny araka ny fahafantarako azy aloha hatramin'izay ka hatramin'izao mbola tsy nahita aho a olona noentina teo amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany a ho tsaraina noho ny halatra zay ny ataony nefa isaky ny misy fifidianana zao a dia misy ireo ino moa izy ity vokafifidianana foanany ACC noho ny halatra sy hosoka natao didim-pitsarana ireny ary tsy azo ivalozana nefa tokony misy saisine d'office ny ao amin'ny parquet zany a ny zavatra ohatran'ireny fa hatramin'izao a asa izaho angamba ny diso tsy haiko a fa mbola tsy nahita aho hoe olona voaroiroy a ka noho ny halam-pifidianana nataony hosoka nataony a dia noentina ho andratrea ny fitsarana ka notsaraina zay angamba ny ataontsika hoe amin'ny teny vahiny hoe mesure dissuasive raha mba misy roa telo ataontsika hoe mihitra-ponja noho ny hosoka nataony dia mba misalasala ny sasany a tsy hanao an'izay intsony a manaraka eo satria ay izy ity tena hoe rakoratsy izy ity ka raha naheno an'iny ao ny teny ny zokobe Florent Rakoto Arsoa zay filohan'ny ACC mialatsiny manonona ny anarany a dia mba velombolo ny tena hoe a cette fois-ci zany mba hoe hihenjana ry zareo a ao anatin'ny tontolo ny fitsarana ka afaka hitondra ny raharaha halatra ohatran'izany a eo anatreha ny fitsarana ka tsika zany ny hitako a tena problema tsika tsy mahay makalesona amin'ny zavatra teo aloha averiko foana zay a isaky ny miteny aho okare tsika mba hahay sitona lesona amin'ny zavatra rehetra na io ara-toekarena na io ara-politika raha ohatra ka hitaritsika lavalava ny ady hevitra namana Yves Richard a malatsiny a misy an'ireo délégation nambony a nitarihy ny filoham-pirenena nankany a tatsy Rwanda tamin'ny fahatelopolo taona nisiany vonomoka natao tamin'ny foko Tutsi ireny a dia tokony hahaitsika tsy hoe sanatriny zany hanao tourisme na ataontsika hoe zavatra hafa natao tany fa nasaina manokana ny délégationna malagasy a dia mba hijery a ny zavatra nitranga tany hijery hoe inona ny zavatra ratsy tamin'izy io fa raha fitinina zany dia hoe noho ny atsonjay natao tamin'ny oto a zay foko anakiroa lehibe zany ny oto sy ny totsia dia izay nahatonga ny zavatra ohatran'ireny eo zany mba hisitondra antsika lesona hoe oka re ny fanaovana atsonjay fa misy fetrany a le ino moa zany ny fandeferan'ny olona fa mihombo ao a ny antsonjay raha vao atao ohatran'ireny ka fakana lesona ireny ataoko fa andriamatoa filoha sy ireo délégation niaraka taminy dia nahita ny maharatsy ny zavatra ohatran'ireny engany mba tsy hisy eto amin'ny firenentsika ny zavatra ohatran'ireny fa ireny antsonjay madinidinika mitambatra mivangongo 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 dia ireny a amin'ny farany manjary mitera zava-doza ohatran'ireny ary farany a ny ireo hery avy any ivelany koa ny tsy mipetra-potsiny tsy tiany ny firenentsika hilamina histabilité tsy tiany ny firenentsika satria manjary manana ataontsika force ny mpitondra raha ohatra ka milamina ny eto sy ny sisa na tany Rwanda ireny ny hatramin'izao a izany nitifitra ny avion ny arahany filohan'ny
Rwanda sy ny filohan'ny Burundi izay maty tamin'ireny hatramin'izao ny tsy fantatra satria misy hot politika ao anatiny ao dia afenina ka tsika izany tokony hitandrina sy tena hoe hahay hakalesona amin'ny zavatra nitranga na teto amintsika na any ivelany ao anatin'izay fahaizana makalesona amin'ny zava-misy tany ivelany izay andriamatora kotondriana anaty anaina raha ny loharanom-baovao voaray ihany koa izany arakireny fantatenina tao anatiny fampilalam-baovao sy ny maro hafa ireny dia ny hoe sakanany rajoelona ihany koa amin'izao fotoana izao ny herijika nanany filoha teo aloha erajona mampianina moa izany amin'ny firotsahakovidino filohan'ny kômision ny union africaine manahoana ihany koa ny fahitanareo an'izay ny zavatra misy aloha zany a raha ny sakanany zany ny filotsakofidina andriamatoa rajaonarimampianina dia tokony nanolotra olo-kafa izy raha afaka nanolotra olo-kafa mora tsy maintsy andriamatoa rajaonarimampianina ihany no afaka manao an'ilay izy a dia tsy dia hitako loatra ny antony a na olana tsara mariana aloha fa le commission a ny union africaine dia organe exécutive no exécutif mpanatanteraka zany a eo amin'ny union africaine izy io a zany hoe tena miasa ho an'ny union africaine fa tsy hoe hiasa ho an'ny madagasikara fotsiny a no atao ao a ary a mba hahafahana zany a mamelanja ary hahafahan'ny malagasy ihany koa mankatoerana zava-dehibe ny fananantsika malagasy toerana amin'ireny sehatra avo ireny a raha tsy itenytsika hoe efa nisy a mpitsarambony a malagasy a misy zao a filohan'ny fédération ny baolina kitra afrikana teo aloha misy ihany koa zao a filohan'ny fédération ny ayad judo a ankehitriny a reny zavatra ireny zany tokony tsy tokony horatentsika malagasy ny occasion satria ahafahantsika maneho hevitra ahafahantsika miresaka mahakasika ny firenentsika sy mety tombontsoa ho azon'ny firenentsika dia tsy tokony amaivanina zany e fisolotenina madagasikara ao anatin'ireny a sehatra ireny ary ny farany dia hoe zay aloha teny amiko hoe tsy mitolere opposition a ny fitondrana fa avy atrany zany rehefa olona tsy mitovy hevitra aminy a dia kakany le izy a ohatra ny atao amin'ny député sasany any imazy ny madagasikara no isan'ny asongadina ao anatin'izay fa tsy hoe imazy na olona na parti politika andriamatoa makalifonsa mbola ao anatin'ny fitondrana rajoelona ve ny fiarovana ny tombontsony vahoaka malagasy sy ny firenena malagasy raha zay zany no jerentsika amin'ny akabe hitako tokoa hoe ny article tao anatina gazety iny a izy iny ve marina sa fake hatramin'izao aloha mbola tsy nahainompeo hoe ny teo amin'ny fitondram-panjakana zay zany ny zavatra hitako raha ohatra iverintsika fa marina ireny a dia tena ataontsika hoe manimba ny endriky ny atsika gasy satria dia lazain'olona fa hoe tena reto gasy reto ve manahoana hoe tsika samy gasy aza tsy mifampiaro ao anatin'la izy mba nisy izy iny ve inisiativa samy rery ny andriamatoa herirajaonarimampianina ny hoe hirotsaka o présidentny commission ny union africaine iny sa nisy fampiresahana amina firenena hafa zany daolo zany ny zavatra zaho zany hatramin'izao a tsy manana élément ampelatanana hoe tena marina zany hahafahana hoe tena tsy mety igny fa raha toa ka zany tokoa no zavatra mitranga ohatra ny henatra ho antsika malagasy ihany raha mijerytsika namana ivarisara ny gasy ny ataontsika hoe tsy de manana solotena be maro eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ohatra amin'ireo agence onusienne reo jereo nge nany eto amintsika fa betsaka ireo afrikaine reo misy maliane misy sénégalais misy ivoirien maro zany a satria ry zareo ireny dia ataony vaindondra arahany manao lobbying amina zavatra ohatra an'ireny moako a tsy tongatonga ho azy na mahay ohatra n'inona anao rehefa tsy misy zay lobbying fa indrindra ny firenenao a satria atao raharaham-pirenena ny zavatra ohatra an'ireny fa tsy hoe olona samyrery satria ny firenentsika no oentina ao anatiny eo raha ohatra zany araka nyvoalazany namana nantenaina teo hoe raha ohatra ka tsy azoazotsika
ni andriamatou tsy azo azon'ny fitonana andriamatou hery rajonary mampianina dia tokony hitady olona asolo azy dia iny no anaovana lobbying satria raha misy géopolitika moa dia tokony hoe aty amintsika aty amin'ny fariparitry ny afrika tsinanana aty ny tokony hitarika an'izy io a amin'izao eo zao misy kenyana dia misy djiboutiana manangasanga eo ka eo indrindra no ijerena hoe tokony hisy diplomasia avolenta zany atao mifanapitsika samy gasy mba hoe ity ny kandidatsika ary ny fitondram-panjakana no milideny zay fa tsy hoe olona tsotra any ka ao anatin'ny diplomasia no anaovana an'izay rehetrarehetra zay izy reo firenena io ne klasina ny firenena raha ty afrika zao a de klasina hoe misy ABC iza ny olona ataontsika hoe ao anatin'ny région ny maghreb iza no manana ny diplomasia ambony be any ao ny egyptiana ao ny marocana ao ny algeriana aty atsimotsimo amintsika aty ao ny sud africain any andrefandrefana any any ny senegal sy ny sisa ohatran'izay zany ny tokony anaovana azy a fa raha izaho aloha dia anisan'ny hoe raha ohatra fa misy chance ho antsika malagasy io a ohatra ny malahelo ny tena raha ohatra ka tsy azontsika malagasy io mba tsika no misantatra an'io a mba fa ny comore zao fa président ny le présidence tournante tamin'ny amin'ny anina teo a amin'ny union africaine teo fa izao a mba tsika ndray na ohatra hoe mba tsika no mba manana an'io zaho mahenoeno fa namana mba maisy namana ihany any ivembelany ihany a fa dia tena hoe manana sense betsaka tsika malagasy tokony hahazon'izy talohan'ny siny ty raharaha ty taoari talohan'ny siny ty fanakanana va amin'ny fitondrana rajoely ty ny nanana an'izay herijika kokoa hipetraka tamin'ny toeran'io izay ny filoha hery rajonary mampianina raha ny loharano mba vaovao ray fa miazakazaka ihany koa ny fandaharana amin'ity lay ity a irosy any sika fanontaniana isan'ny farany riza miralara ny zava-misy ankehitriny andriamatoa makalfonsa na omby ve ianareo tamin'ny ataontsika hoe famahananyireo olana samihafa nisy teto amin'ny firenena nylonolony sy ny disadisa politika teo amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana ia ataontsika hoe akondro mahay misy masaka sarodazaina amin'ndrafozana ohatrany hoe nyteniny vahiny hoe ny vera hoy izy amoitié vide amoitié plein satria raha ilaza hoe nahomby a dia betsaka koa ireo zavatra mbola tsy vita za ho eto dia manamafy fa nisy ny zavatra natao ireny olonany tamin'ny 73 député ireny tamin'ny 2018 izy iny moa dia za dia miteny aminareo fa anisany nandray anjara maventy ny CFM tao anatiny ireny nisy ireo rafitra zay natsangana isaky ny tany amin'ny fototra tany a mba hisian'izay mba hisorohana ny mety hisian'ny disadisa manaraka eo tsika moako tsy mahita rehefa nijery CFM ny olona dia hoe resaka politika foana adinotsika fa misy ankolafy maro ny resaka mahatonga ny lonolony ohatra zao tany roanda regny zao ndraytsika teo fa misy ny lafi ny ara-toekarena eto amintsika eto ne dia misy faritra zay mihevitra ny tenany fa hoe ataontsika hoe citoyen de seconde zone tena tsy mitovy nyfandra mandeha etsy ataontsika hoe meritsy atosika ianao dia fa réalité hafany iny eo a de ka zay zavatra zay misy a reo ratra zay navela ny tantara eto amintsika eto misy zany fa ireo zany a tsy vitana hoe isy ino moa zany koana bagety magique bagety magique dia efa ravina ny zavatra rehetra fa c'est un zavatra processus lavabe io fa zao kosa rehefa hanao omelette ho ny vazaha dia tsy maintsy vakina ny atody ao zany a rehefa tena hatao io fampiavana pirenena io a dia tsy misy sujet tabou tsisy zavatra fady ho resahana fa anisan'ny zava-dehibe rehefa resahana le izy a hoentina natabatra boribory zay ny mahatonga anay foana oka rentsika hifampiretsaka antsika samy malagasy fa amin'izay ihany no hafahantsika mijery ny zavatra mety
mijery ny zavatra tsy mety. Ohatra zao zavatra teneniko namana Ivrisara ny resaka ataontsika hoe circonscription administrative eto amintsika eto. Mifandraika amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana eto amintsika eto. Raha mbola izao no fitantanana ny lafitany ny ao amin'ny administration territoriale zany, io ataontsika hoe administration izay tsy manana force de police io. Eritreritra ny antsika fa tsisy fandriam-pahalemana zany ny eto. Ny any ohatra raha resintsika ny frantsay izay ataontsika hoe mitovitovy mirafitra misy amintsika eto hoe ny préfet sy ny chef sous-préfet ngeny no manana force de police manao an'izay zavatra zay. Io resaka circonscription administrative amintsika eto. Betsaka ngeny ino moa izy ity ny commune izay délégué izay olona tsy nahazo fifanana amin'izany akory no tendrenany. Tsy misy fiofanana na ndray fa dia hoe tendrena ary misahana commune maromaro. Na amintsika amin'izao fotoana izao koa dia tokony hisy, izay zany sosokevitra ty avy aty amiko, tokony hisy ataontsika hoe commission teknika mihitsy, scientifique, mandinika ny ino moa izy ity ny circonscription administrative zany ny fokontany, ny commune, ny district, satria na io région io efa betsaka ny commune tokony atao district. Ohatra ny ao Imeritsiatosika. Tokony fa hatao district. Ny any Tsivory, any district ny Amboasary. Ankafatsika loha-hevitra manaraka izay hoentintsika ao anatina loha-hevitra manaraka. Amin'ny fotoana mamety azy fa miazakazaka ny fotoana araka ny fanatsidiko teo. Andriamatoa nantenaina rakotony rina inona anisan'ny sosokevitra rosony vovonana antso manoloana an'izay lonolony politika izay isa mitarika krizy miverimberina eto amin'ny firenena izay. Zay eto amin'ny vovonana antso aloha dia marihina tsara amin'ny mpanaraka fa izahay dia momba ny atao hoe fampiavanam-pirenena. Izahay zany dia tena partisan ny atao hoe fampiavanam-pirenena satria hitanay, iainanay, tsapanay fa feno lonolony eto amin'ity firenena ity. Ary io lonolony io no isan'ny vato misakana mihitsy ny atao hoe fampandrosoana. Ary tsy gaga isika fa isaky ny misy fifidianana, isaky ny misy savorivory politika, dia maheny foana tsika hoe ny avary ananina manana ny fomba fijery ohatra izao, ny avany ananina manana fomba fijery sahala amin'izao. Io mila aravina mihitsy ary tena marina ilay hoe tsy tokony misy adhevitra fady. Fa mahita zao miteny aminareo eto fa zaho zao merina fa misy tany maromaro tsy azoko diavina eto Madagasikara amin'ny mamerina izany nefa ny dia gasy. Izany zavatra izany namana Ivrisara manahirana izany. Manahirana na miresaka sy mieno an'izany tsy tokony hafenina malagasy fa misy izany. Ny tantara raha teo ihany koa dia hitantsika tsara fa betsaka ny tsy mazava na nodisoana na misy ihany koa tsy tena izy no tantara iainana sy ampianarana ny malagasy nolay tanjona hoe misy fadifady sy tokony ka io rehefa mbola mitoetra foana ny lonolony sarotra ny mamahana io olana io. Izany hoe izay no mahatsara n'ilay fandarana ataontsika anao ny ankitsipo. Izany hoe rehefa tonga amin'ny fotoana iresahana fiavianam-pirenena, fampiavanam-pirenena zany dia tena resahana ankitsipo mihitsy ohatra na miresaka teo hoe zaho zao amberina fa misy tany tsy azoko itsahana mamerina. Eto Imerina ihany koa dia misy tany na fasandrazan'olona tsy afaka hidirana olona amina faritra hafa. Misy ihany koa hoe samy foko mifanakaiky eo ihany izy fa tsy mahazo mifanambady. Izany zavatra rehetrarehetra izany tena olana ara-tantara. Rehefa tena rehefa miresaka ekonomia moa tsika dia eno tsara nge ny fomba fiteny olona fa misy miteny Antananarivo Madagasikara. Izany hoe misy olona tena mantsapa hoe rehefa zavatra atao Antananarivo dia atao aingakaingana fa rehefa ty amin'ny faritra misy anay dia elaela vao vita, indraindray raha tsy vita mihitsy ilay izy. Hitanareo fa izany zavatra rehetra izany mila dinihana ary anatina fampiavanam-pirenena sy amina toetra amina fotoana tony ny tena tokony iresahana an'izany
ary tsy tokony mangataka antra tsia raka le teniny finoansy FM teo aloha hoe processus io dingana io misy tena lalana mila izorana io raha mbola io zao tapaka zao le processus efa nandeha izy teo dia tapaka dia hitatsika zany fa mizavatra miantona indray io dia lasa tsy voavaly tena olana fa ny ampahampahany ihany no voavata ao anatin'ilay fotoana nafahanzareo zany a ny asa ka ny sosikevitra y dia zao hoe zay aloha pory hoe asio foana ny CFM fa raha misy zavatra tokony atsaraina sode masona eto di zay pory ka fa rafitra satria ilay izy rafitra arak ao anatin'ny lalampanorenana radio ny ilay izy fa tsy hoe ina no atao e ary tsy rafitra doublon ilay izy sahalan'ny hoe seni zao doublon satria efa misy ny ministeran'ny intérieur nefa mbola misy seni ihany fa ilaina ny fampihavanam-pirenena ary isan'ny ataoko hoe vaaolana tokony rosoana mihitsy amin'ny hevitra mampandroso an'ny Madagasikara amaranana anazy raha hoe zay mety fa fitenena farany ve ty mbola misy rehefa av eo ae makasika an'io fampihavanam-pirenena io ihany a marina tokoa fa misy vesatra raha tantara iainantsika ry malagasy a ary tsy tokony ho gaga isika ny amin'ny zavatra misy sala am'izany fa ny zavatra tena tsara raha mpita amin'ny mpiarabelona dia hoe isika zany tsy tokony hifantoka loatra amin'ny lasa fa misy lasa azotsika ahitsy angalana lesona isotomana ihany ko a zavatra tsara ary io moa araka ny teny malagasy hoe toy ny voankazo anala izay mamy atelemo a zay mangidy a ary io dia sahala amin'izay misy ngama no irinay andraisanareo ny teninay vovonanaso tamin'ity androany ity hoe zay hitanareo fa mamy tamin'izay nyresanay a dia raiso a zay verinareo fa mangidy a dia aza raisina araka ny zay efa natsitika nantenain'izay dia isany azo lazaina fa tapaka le processus ny entina nytondrana ny fampiavanana hitatsika raha iverenana ny zavanisy a ny endrika fampiavanana nokasaina tao mialohany fividianana filoham-pirenena teny mandrimena andriamatoa Macalfonsa raha tsy diso a isantazana teny antoerana ianao tao anatin'izay a hatramin'izao tsika tsy mety tonga ao anatin'izay fampiavanana fampiavanana tiako resahany eto aloha afantokotsika amin'ireo mpanao politika sy ireo tompona andraikim-panjakana isan'ny tokony zay izy ireo aloha zany nisy mitarika ary tompona andraikitra voaloha amin'ny fiainam-pirenena ho an'ny androany a manahoana no mahatonga n'izay tsy tanteraka ho an'ny androany eo foana ve le karazana ampipo a sy ny maro hafa disy toerana eo amin'ireo sampitarika ny firenena hitatsika fa taoreny fahataperany mandany CFM a dia nisy ireo a ataontsika hoe inisiativa tamina fikambanana sy olom-pirenena maromaro nanao an'izay resaka fampiavanana zay hitatsika ny nataon'ny ray aman-dreny FFKM ny nataon'ny ramatopanina etsetra etsetra ireny a dia hitatsika ny vokatra fa hoe voalohany aloha tsy mora ny asa fampiavanana tsy mora fa tena sarotra ireny aza ray aman-dreny be ireny a ireny nahazo sady mora izy io no sarotra mora izy raha toaka misy ny finiavana hoe tena hoe ndaotsika hoe ty no heverintsika fa mahasoa ny firenentsika dia samy mahatsapa fa hoe oka re ajanona ny ampo disy toerana ajanona ny firearehana amin'izao sy n'izao fa hoe ny zava-dehibe amintsika dia ny ho avy ny taranakitsika ny zava-dehibe amintsika dia ny hoe hisiany asa fampandrosoana eto amin'ny firenentsika ka zay indrindra no nahatonga ahy fa nyteneniko ty tany amin'ny sehatra nahafahako ny teny hoe fa eo ny CFM fa novana moa ny lalàna iny nisy fanovanana atao fa raha ny eritreritriko zao a ny problema anay tao zao a dia tsy manana ataontsika hoe force exécutoire ny zavatra tapahinay fa recommandation ny mba ny azonay natao zaho zao raha ny hoe nanovan'ny lalàna igny dia hoe ahoana ny mba hanana ny fanapaha-kevitry ny CFM force exécutoire zavatra anankiray zay faharoa dia tokony hoe sosokevitra nomeko ary nalefako tany amin'ireo tompona ndraikitra raha-panjakana hoe atsangano reny rehefa tsy iny zany natao a tamin'ny lalàna mikasika ny CFM atsangano ministera zany hoe ny exécutifa mihitsy zany misahana ny ataontsika hoe na tsy ataontsika hoe fampiavanam-pireneny solidarité national satria marefo a ny firaisam-pirenena eto amintsika eto voalazany zany rylahiko teo nantenaina ny zava-misy eto amintsika eto zaho moa tsy hamerina an'ireny tsony fa saotranao fa ireny mihitsy ny zava-misy a
mandeha eran'i Madagasikara ty izahay fa naitsika samy gasy mifanilikilika ka tokony hatao vaindondra raha io zao io resaka solidarité nationale efa misy moa ministère de la population de la solidarité nefa fahitako azy to tsy dia mifanandrify amin'izay lalakevitra izay ny fanaovana azy. Fa le fanaovana an'ilay lalàna tao anatin'ilay CFM ve tsy mbola fanareo manana an'izay force exécutoire izay? Izahay moa mbola tsy ao izahay amin'izao namana raha ny fahitana anazy ny famakina an'izay. Ny zavatra anankiroa zao ny zava-dehibe novana tao nahena ny isan'ny mpikambana mpikambana 30 lasa 40 nahena koa ny fotoam-piasana 5 nalefa 4 nefa araka ny voalaza teo processus ty zavatra ty ahoana moa izahay 30 teo aza tsy manana moyen ahoana ny olona ataontsika hoe satria ray isaky ny moa ny faritany dia ny 5 tendreny andriamatoa filoham-pirenena ahoana moa ny olona any afaradifay no afaka isahana ny zavatra aty akavandra satria izay ny faritany tolara ka sarosarotra le izy anaratsy very tena ataontsika hoe tsy atao vaindondra raha zany le izy so nandany vola be kosa nareo tamin'ilay rafitra teo aloha ilay structure teo aloha ka mety isan'ny antony nampianana ny mpikambana ho 10 raha 30 teo aloha tsy ny budget ngeny nahena fa nisan'ny mpikambana fa ny budget mbola hatramin'ny voalohany ka hatramin'izao tsy niova eo ihany fa io zany dia anisan'nisy zavatra maripandrefesa anankiray ny ny asa fampandrosoana dia iankina ny asa fampandrosoana dia ny fitoniana ara-politika indrindraindrindra izay stabilité politika izay hadinontsika zay zavatra zay fa hoe rehefa mahazo vola amin'ny banque mondiale mahazo vola amin'ny mpiara-monina dia heverintsika fa handeha ny asa fampandrosoana fa hadinontsika fa ny fisia ny fitoniana ny stabilité paix social zay zava-dehibe zay anefa tsy hisy raha ohatra ka ao anatin'ny ataontsika hoe savorovoro ao anatin'ny fizahozahoana fa ny mbola veriko eto fa ny fampiresahana ihany fampiresahana hatrany zay no hahafahantsika misoroka an'izay mety ho disadisa misy amintsika eto. Nantenaina teny fo iary hoentsika manakatona ny fandarana ao amin'ity androany ity amaranana ny fandraisam-pitenena moa amin'ity arivo ity dia voalohany aloha misaotra ny kultivia amin'ny alalan'ny livre Richard izay nanasanay teto amin'ity fandarana kitsipoty misaotra ihany koa ny filohan'ny CFM teo aloha niaraka ny tafa teto tamin'ny anio ny afatra ho an'ny olom-pirenena ho avy ty ny fifidianana solombavam-bahoaka ny vovonana antso moa zany dia vovonana politika araka nefa natsidiky Ivrisara teny am-piandohana misy ireo candidat izay tohananay sy arahanay manatin'itya fotoam-pifidianana itya ary everinay fa candidat vanina sy vonona izy ireo ao anatin'izay fomba fiasa ary mitovy fotikevitra aminay hatrany hatramin'izay nisy ny antso hatramin'izay nanaovanay politika dia miezaka foana izay mametraka ny amin'ny hoe tsy mizara zavatra aman'olona tsy mividy ny safidy sy mividy ny safidin'olona fa miezaka manazava ny hevitra hatrany ary miezaka mitondra hevitra hamahana ny olana fa tsy mizara zarazavatra ary tsara mariana fa ho antsika ifidy solombavam-bahoaka dia aoka ifidy solombavam-bahoaka tsy jamba isika tsy jamba satria tokony mahita ny fahoriantsika mahita ny zavatra tokony ho arenina sy atsaraina eny amin'ny distrika misy antsikatsika tsirairay avy solombavam-bahoaka ihany koa tokony tsy marenina satria rehefa tonga ianareo mitaraina aminy dia atsenony akory tsy taterina eny amin'ny anteny mirem-pirenena fa ndraindray fisaorana fotsiny no hoentineny dia dikan'izay marenina izany tsenony akory ny zavatra resahanareo ary ny tena ratsy indrindra dia ireo solombavam-bahoaka mona na dia efa mijaly sy mikikika ary ianareo dia tsy miteny izy fa mangina fotsiny any an-tranony ihany na mangina ny amin'ny antoko misy azy dia lazainy fa discipline de parti no tsy maintsy arahana ka tsy mahazo miteny ianao fa nefa ny vahoaka efa mijaly sy sahirana raha fitinina zany dia any aminareo vahoaka no iantefan'ny andraikitra amin'itya manaraky tia ka raha solombavam-bahoaka jamba marenina mona aza fitinina mihitsy fa aleo solombavam-bahoaka tena mijery marary antsika
mieno rehefa mitaraintsika ary mahasamilaza zavatra misy marina sy ny zavatra iainantsika amin'ny fiainana andavanandro. Misaotra. Feno dia feno ny fanazavana mahakasika izay a, mafonja ihany koa ny hafatra nentina tato anatiny fandarana tamin'ity anio ity raha fitinina dia ny hoe zava-dehibe nisiny fifampiresahana amin'ireo sehatra rehetra eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao izay isan'ny mampanahy ihany no mety ho firosoany Madagasikara indray any anaty krizy izay tsy misy n'iza n'iza mety hanana tombony ao anatin'ny fidirana izay. Isan'ny ilaina ihany koa ny fampiavana pirenena processus ny fahafahana mandeha tsikelikely ao anatin'izay saingy tsy mbola hita ho ataon'ny fitondram-panjakana laharam-pahamena aloha izany raha ny zava-misy hatramin'izao fotoana izao. Farany manoloana ny fividianana dia ilaina olom-pirenena tsy hijamba ny fanjotram-bato ao anatin'izay a, solombavam-bahoaka tsy moana ary mahamafantatra ny marariny vahoaka sy ny etaetany ihany koa no andrasana ho any rehetra ao anatin'izay, ka andrasana ny fahatongavan-tsaina ny rehetra indrindra mandritra ny andro ny latsabato 25 ny volana mai. Ankasitrahany ianareo amin'ny ralàna naiky ny fanasana ny vahiny tato anatin'ny fandarana ankitsipo tamin'ity anio ity. Ankasitrahana torak'izay ihany koa ianao any an-tokantrano nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany veloma tompoko.